Mbola ao anatin'ny taranja baolina lavalava izay ihany isika. Fantatra ihany koa izao ireo ekipa roa hiatrika ny famaranana hiady toerana hiakarana ao amin'ny top 20 ho an'ny section Antananarivo Renivohitra dia ny Matadoria sy ny FTA an'Andavamamba no tafita amin'izay lalao famaranana izay. Mitohy ihany koa ny andro fahadimy amin'ny fiadiana ny tompondakan'ny section Antananarivo Renivohitra. Ao anatin'ity fanadihadiana ity dia Tsy niatrika izany lalao izany ny CPI Isotry izay nisy ny tsy fitovian-kevitra ary tsy fankazahoana mihitsy eo amin'ny mpitantana sy ny mpilalao. Matadorea avy etsy Anosipatrana sy ny FTA Andavamamba no hiady ny toerana iray hiakarana ao amin'ny Top 20 solontenan'ny seksiona Antananarivo Renivohitra. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny lalao manasa-dalana nikatrohan'ny FTA Andavamamba manao manga sy ny FTA Anosibe manao fotsy. Nivoaka mpandresy teto Andavamamba tamin'ny isa 15 no 11. Ny Matadoria kosa nandresy ny Aigle Vert Andranomahery tamin'ny isa 24 no 19. Niara-dalana tamin'ity lalao ity ny fiadiana ny tompondakan'ny seksiona Antananarivo fahalohany amin'ny andro fahadimy. Isan'ny lalao nandrasan'ny maro ny fihaonana teo amin'ny CPI Isotry sy ny Troisième Failli. Tsy nanaiky ny hanao ity lalao ity nefa ny filoha mpitantana ny CPI Isotry. Dia ny tanjonay hoe championnat 2017 18 miakatra ao amin'ny top 20 io fa tsy baolina 2000 tamin'ny 2015 16 miakatra ao amin'ilay top 20. Diso fanantenana izany izay satria potika tanteraka ny programanay ka raha hanao amin'ilay top 14 nefa ity championnat 2015 16 no alefa. Dia mangataka ny dirigeant des clubs rehetra izany eo anao amin'ny annexe ANS scolaire Ampefiloha hananganantsika ny association dirigeant des clubs fa tsy milamina mihitsy ny fitantanana ny tontolon'ny baolina lavalava eto Antananarivo. Tsy nitovy hevitra tamin'ny filoha ireo mpilalao ka tezitra sy naneho ny alahelony tamin'ny tsy fiatrehana ny faninanana. Noho ny maha mpilalao ahy ao amin'ny club Printemps Isotry ary ny tenako dia capitaine d'équipe ary tsisy izay tsy nahita an'izany ny mpijery ka malahelo izany izay eo amin'ilay fitantanana sy ny fitondrana no mahatonga an'izao lalao tsy tsy nijoroan'ny club izao fa zavatra tsy mety ary zavatra mampalahelo anay club izany tompoko a dia mangataka eto ampahibemaso izay eto amin'ity télévision ity miala izany le mpitantana anay ao a dia miverina manao baolina le tena club Printemps Isotry fa tsy le zavatra tsomontsimponina. Toy izao kosa ireo vokatra hafa. Isa 17 nanamontsana ny COA tamin'ny isa 67 no folo. FTAT nandresy ny FTI Volaniray tamin'ny isa 35 no telo ary ny Quinze Vols nandresy ny Colas tamin'ny isa 57 no aotra.